Ampanatsana feno tomklasy tomkofavana misoka antokatranonao indray amin'ny izao alin'ny faraika amin'ny telopolo ny volana janoary telo amby roapolo sy roa arivo izao anasana anao ihany koa anaraka ny fandarana ny zoko voalohany amin'nyity taona telo amby roapolo sy roa arivo ity aminareo taoko ihany koa hiara-bana antsika mpanaraka ny fandaharana nahatratra izao taona telo amby roapolo sy roa arivo izao hitantsika ny jehovah ary hiaro antsika amin'izay atao rehetra eto moa vahiny fandaharana izay akatsika ny loha hevitra momba ny fifampivarotana tany na ny mutation par fente ary anasanandreo vahiny a sady arabako azy ihany koa ahitana ny andriamatoa raha mintsaina raha andriamijoro na ihany koa atao hoe joro a chef na lehibe ny sampandrarahany fananantany eo amin'ny distrika navaradrano izy izany hoe chef circonscription topographique ny distrika avaradrano dia arabako ihany koa an'andriamatoa be pascal izay mpikaja ny fananantany eo amin'izany distrika navaradrano izany ihany koa amafisina ny araba na tratra ny taona ho antsika tompoko araba antsika ny tokantrano manaraka nyity fandaharany zoko ity mino aho fa misy anjarabirikely hoentiny amin'ny rahalahy androany amin'ny roa hevitra zay ataontsika eto androany dia ny fampivarotana amin'nytany miaraba ny seheno sy ny teknisianny viva dia miaraba koa ny mpanaraka ny fandaharana zoko eraky madagasikara indrindraindrindra miaraba ny mpiasan'ny fananantany rehetra eraky madagasikara araraotika ihany koa ny miaraba ny ekipa rehetra nafahantsika manatanteraka n'izao fandaharana izao na ireo teknisiana na ny ao anatin'ny BMTT a izay miara-misa lahatra any amin'ny fidinana ny fotony ary nahatra any anatin'izao fandaharana mivantan'izao ara dia eto an-toerana ihany koa izy ireo manotrona mankahery ary manampy tosika amin'ny fahatotosany ny fandarana arak'izay efa natsitsikitsika teo ampiandohana izay tokoa dia momba ny fifampivarotana tany no resahana matetika ary ny zavatra nisy tsapa tao amin'ny taona roa amby roapolo sy roa arivo lasa iny a dia matetika ny trangana osoka na fisolokiana amin'ny resaka fananantany no miteraka olana eny anivon'ny fiarahamonina ary misy fiatraika ny goavana ihany koa ao anatin'izay sosialym-bahoaka izay indrindra moa ny lafi ny ara-toekarena izay tsy famarina mitoerana amin'ny resaka sehatry ny fananantany izay izay indrindra no anton'ny safidianana an'izao loha hevitra izao ary ka eto ianareo tompony andraikitra afaka nazavazava misimisy kokoa hoe inona ny mety ho anjara andraikitra ny eo anivon'ny ianareo ao anatiny izany hoe tontolo ny fandrefesan-tany eo ihany koa ianareo anatiny hoe mpikaja ny lafi ny fananantany iresaka misimisy kokoa hoe inona izany mba hahafahantsika misoroka ny izay osoka izay a inona avy ireo dingana tsy maintsy arahana mba hahafantarana fa direto fifampivarotany reto dia tsy tafiditra tokoa anatin'ny osoka azy ka izy anareo no andray fitenena ia rehefa miresaka moa zany tsika izany ny fifampivarotana dia tsy maintsy misy ny mpivarotra ary misy ny mpividy ho jerentsika tsirairay zany ny olona manao hoana moa ny tokony hivarotra tany mazava ho azy zany ho amarintsika eto amboalohany le fivarotana eto zany tany efa voasoratra ara-dalàna any amin'ny mpikajy ny fananantany indraindray anefa ny mpivarotra indraindray koa manana porofo izy ma anazy ny tany fa mbola tsy voasoratra zay nefa ny hojerentsika fa afaka mivarotra foana ny jerevantsika voalohany zany ny olona mivarotra dia tsy maintsy tompon'ny tany tsy maintsy tompon'ny tany izy na misoratra ara-dalàna na araka ilay nazavaiko teo hoe manana porofo izy fa tompon'ny tany izy dia ny faharoa olona ampitaona ny olona ampitaona moa tsika araka ny lalàna dia raiky amby roapolo taona dia rehefa mivarotra izy moa ve tena tompony ve izy tompony ve no manao ny fampivarotana sa nanome olona misolo tena azy na ireny ny ataontsika hoe procuration donc afaka mivarotra zany ny olona na tsy izy tompony eo an-toerana dia afaka manome olona misolo tena azy izy amin'ny fampivarotana dia ohatran'izay koa raha ohatra ka olona tsy ampitaona no mivarotra satria misy ihany ny olona tsy ampitaona nefa tompontany dia raha tsy ampitaona zany lay olona dia afaka angalana didy any amin'ny fitsarana
mbaratonga voalohany manome didy ahafahana mivarotra ny fananany ankizy tsy ampitaona. Zay zany voalohany mikasika ny mpivarotra. Ny mpividy koa ohatr'izay olona ampitaona raika amin'ny roapolo taona ohatra nylazaiko teo, dia afaka izy tompony no manao ny fifampivarotana na misy olotena misy olo azy ao anatiny. Ary raha tsy ampitaona ilay izy a, dia na ny ray aman-dreniny na misy olona ara-dalàna mpiantoka misy olo azy. Zay zany ny momba ny mpivarotra sy mpividy. Fa ahoana amin'izay zany ny endriky n'ilay taratasy ho atao rehefa hivarotra atsika? Misy karazana akta maromaro azo atao napetraky ny lalàna rehefa hivarotra tany tsika. Misy le taratasy fifampivarotana nataon'le mpifanaiky tany an-trano, zay le tenentsika hoe acte sous sein privé. Ireny zany dia tsy natrehana solotenam-panjakana fa izy samizy ny teo, fa saingy ho amarinina eo anatrehan'ny solotenam-panjakany ny sonia rehefa avy eo. Izay le lazaintsika hoe légalisation des signatures. Ireny zany rehefa amina varotra tany dia misy fombafomba manokana, formule manokana ny fanaovana légalisation des signatures rehefa fifampivarotana tany. Zay lazainy hoe à la forme foncière, efa napetraka ny lalàna moa ilay izy a, satria tsy maintsy eo anatrehan'ny solotenam-panjakana mpanao légalisation des signatures na ileny officier public ireny zany le olona mpividy sy ny mpivarotra izay nandray anjara tamin'ny fifampivarotana. Ny olona afaka manao légalisation des signatures dia olom-panjakana voatendry ny lalàna, ohatra ny ben'ny tanàna, ny mpiasam-panjakana, mpitsara, dia officier public. Ny lanjan'ny légalisation zany dia miantoka ny mombamomba ny identité n'ireo olona reo izay niatrika teo amin'ny fanaovana an'le acte. De mamarana azy zany ny acte sous sein privé dia tsy azo atao raha mihoatra ka mihoatra ny 50 tapitrisa ariary ny vidin'le tany. Zay zany mamarana an'le acte sous sein privé lazaintsika teo. Fa raha mihoatra an'izay izy a dia hoentina any amin'ny notaire. Somary tsofoka kely eo amin'ilay mahatompon'ny tany a, inavy moa izany no afantarana sy hoe profo amin'ny mahatompon'ny tany? Tsara ny amerenantsika azy ty ampiandohan'ny fandaharana ho amin'ity taona ity, satria ireo anisan'ny olana foana ho an'ireo mpikirakira sy mpividy na mpivarotra manana olana misehatry ny fananan-tany. Ny anaporofoana fa tompon'ny tany ilay olona dia mangataka tsika manatona ny sampandraran'ny fananan-tany, mangataka ny atao hoe certificat d'immatriculation et des situations juridiques. Voasoratra ao a, rehefa mangataka izay tsika, voasoratra ao ny mombamomba ny tany aloha, ny toerana misy azy, ny tompon'le tany, ary raha ohatra ka misy vesatra ao anatiny dia hita ao. Ny certificat d'immatriculation et des situations juridiques zany dia kopia an'le livre foncier, le boky firaketana ty amin'ny sampandrarany fananan-tany. Izay voasoratra ty amin'ny boky ifotony atao amin'ny fananan-tany zany dia hitantsika any amin'le situation juridique daholy. Zay zany no afahantsika manamarina fa tena tompony tany marina le olona mpivarotra. Ty fanontaniana ity mety hoe adaladala le fa ho anontaniko ihany ilay izy, satria maro be amin'izao fotoana izany no mijoro fikambanana mivarotra tany, manome tany maimaim-poana, tsy fanjakana io a. Misy ihany koa ny agence immobilier ireny. Ahoana ny azahoana antoka fa ireny tany ireny dia azon'ny olona hovidiana? Miainga ihany amin'ilay nazavaiko teo. Ny situation juridique ihany no afana manamarina tompon'le tany ilay izy sa tsy tompony. Raha miala an'izay a dia tsy tompony izy, nefany tsindraindray misy olona mivarotra an'le tany fa manana an'le procuration ny lazaiko teo, fanomezam-pahefana hivarotra an'le tany. Ka raha ohatra mifandray ao amin'le fanomezam-pahefana zay, ny anaran'le olona tompon'le tany manome fahefana le olona hivarotra an'le tany,
dia azo vidina le izy. Izaho moa tompoko no afaka mangataka plan any aminareo a, dia inona mety ho andraikitra sahaninareo ihany koa amin'ity loahevitra ity? Mankasitraka. Ny olona rehetrarehetra afaka mangataka saritany any amin'ny tompo. Dia ny andraikitry ny tompo zany amin'ny resaka ty fampivarotana ty a, amin'iny fotoana anaovana an'iny fampivarotana iny a, dia tsy maintsy mila saritany le olona, satria iny saritany iny a mila amarian'ny géomètre expert hoe ty ny faritra ny tany amidy izay signen'ny géomètre expert, dia iny anaovan'ny mpividy sy mpivarotra i signature, dia izay zany ampiarahana amin'ny acte de vente, dia iny no entina anisan'ny zavatra hoentina any amin'ny domaine ahafahandry zareo manao le fifamindrana rehefa avy eo. Eto mantsy ohatrany somary efa manaraka ny fivoaran'ny teknôlôjia ihany koa hoe indrehetra efa afaka mangataka ny saritany a, asa ny fangatahana ihany koa ny eny anivon'ny sehatry ny fananan-tany an'ilay sertifika juridika iny ve ny olona rehetra koa afaka mangataka an'iny? Izay mantsy mety ahafahany mahazo anarana, mety misy koa anao osoka amin'izay taratasy izay rehefa avy eo? Hatreto aloha mbola tsy niferan'ny lalàna fa hoe tsy maintsy ny tompontany ihany no afaka mangataka ny situation juridika, fa ny olona rehetrarehetra na tsy tompon'ny tany azy ianao dia afaka mangataka ny certificat d'immatriculation de situation juridique eny amin'ny sampandraran'ny fananan-tany. Fa mila mahafantatra ianao zany inona ny référence, ny titre ny tany ho angatahanao, dia izay zany dia fahafahanao mangataka ny situation juridique. Mitovy amin'izay koa ny cadastre, dia mila fantatra anao zany hoe parcelle firy le izy, dia ao amin'ny section aiza, dia registre firy, dia folio firy, raha petrako daholo izay référence rehetra zay, dia afaka azonao atao ny mangataka ny situation juridique eny amin'ny sampandraran'ny fananan-tany. Ka raha ohatra hoe efa mahazo an'izay situation ny certificat juridique izay izy kanefa ny manana procuration ihany koa amin'ny anaran'le olona le, nefa tsy le olona tokoa raha nanao nanome an'le procuration, ahoana ny ahafahana mamantatra fa tena authentique ny zavatra iny? Ny sampandraran'ny fananan-tany tsy afaka namarina na mitombona le procuration na tsy mitombona. Misy angambana tompona andraikitra afaka manamarina an'izay, satria izay ny anton'le nanaovantsika légalisation de signature. Ny procuration a dia na izy atao légalisation de signature mitovy amin'le sous 5 privé ny resantsika, na izy any amin'ny notaire, na izy any amin'ny délégué d'arrondissement reny amin'ny officier public. Ireny zany ny afaka manamaritsony sy manamarina ny fisian'le acte. Ka raha ohatra tonga ty amin'ny sampandraran'ny fananan-tany ireny acte reny, dia tsy manana fahafahana ny sampandraran'ny famantana amantatra fa hoe tena izy ve ty sa tsisy, satria ny sampandraran'ny fananan-tany tsy nandray anjara amin'ny fanaovana an'le ireny acte ireny, fa kosa mandray na dia zany anefany misy forma apetraky ny lalàna hoe raha acte ohatran'izao a, zao ny zavatra tokony ho hita ao anatiny. Izay forma zay, le condition de forma zay no jerena aty amin'ny sampandraran'ny fananan-tany. Ka raha feno zay dia azo raisina le acte, fa tsy afaka mitsofoka any amin'ny fond ny sampandraran'ny fananan-tany. Misy fetra napetraka ao teo hoe hatreo amin'ny 5 tapitrisa ariary dia miazo any amin'ny notaire avetrany. Ny agence immobilier aiza ho aizany mety ho toerany eo aminatin'izay 5 tapitrisa ariary mihoatra izay? Tsy mifidy io a, na orinasa hivarotra, na olontsotra hivarotra, na agence hivarotra, fa ny vidiny apetraka ao anatin'la acte de vente ihany no mametra azy, iny ihany no mametra azy, fa tsisy fahasamihafana zany na olontsotra na agence na orinasa no mivarotra. Dia io ihany no fetrany rehefa miakatra an'io a, dia manatona ny notaire izy manao an'le acte. Inona avy ireo taratasy ilainy ahafahana manatanteraka ny fifampivarotana? Raha
anatanteraka ny fampivarotana zany tsika ka mpiditra fangatahana any amin'ny sampandraran'ny fananantany dia misy taratasy maromaro ilaina ankoatra an'le akta ny lazaintsika teo. Voalohany aloha ao anatin'le akta tsara ho marina ny mombamomba an'le olona tokony ho feno, mombamomba an'le mpivarotra sy mpividy. Zay aloha ny tsara ho mariana, ny anaran'le olona sy ny fanampiny anarana, ny daty sy toerana naterahana, mikasika ny carte d'identité, ny adresy tokony ho hita daholo ao anatin'le taratasy fampivarotana. Raha orinasa moa zany izy a de ilaina ny taratasy pitsopitso ny mikasika ny orinasa, ohatra ny statut an'le société a, de ohatran'izay raha ohatra ka tsy ao anatin'ny statut a de ilaina ny fitananan-tsoratra le procès verbal, nomination an'le gérant de ny registre de commerce et de société. Ireny zany ny pièce rehetrarehetra mikasika an'le société zany ilaintsika ao anatiny. Rehefa vita zany le acta, ny acta homariana tsara homariana fa tsy maintsy misy foana rehefa hivarotra tanytsika tsy afa-misaraka ny domaine sy ny topo, araka nylazainy chefon'ny topo teo. Tsy afa-misaraka satria rehefa hitentsika hivarotra tany iray dia tsy maintsy mametraka hoe aiza io tany io, izay aiza izay a firy ny refiny a, aiza ho aiza inona ny mamaritra azy a, dia ny topo ny mametraka an'izay. Donc rehefa hivarotra zany tsika dia tsy maintsy misy acta sy plan foana. Ny fampivarotana nefa ny misy indraindray ny tany manontolo no amidy, indraindray nefa ny ampahany no amidy. Rehefa ny tany manontolo zany dia mazava ho azy le plan manontolo zany ino no ampiarahana amin'le acte de vente. Fa rehefa ampahany indray no amidy dia tsy izay le nyteneniny chef topo teo, tsy maintsy midina any an-toerana aloha alohany anaovana an'le fifampivarotana, mamaritra an'le tany hoe aiza ho aiza ao anatin'ity tany ity ary le faritra ho amidy. De izay plan zay no ampiarahana amin'le fampivarotana rehefa avy eo. De rehefa feno moa zay tsy maintsy hoentina any amin'ny voketra anaovana enregistrement any amin'ny centre fiscal. Tsy maintsy ho enregistrena ro le acta zay vao afaka hoentina aty amin'ny sampatrarahan'ny fananantany anaovana fangatahana amin'izay. De ankoatra n'le acte de vente zany dia sarotany fanalazaintsika teo, de misy raha ohatra ka misy misolo-tena de mazava ho azy le fanomezam-pahefana ahafahana misolo-tena, de misy ny fanamarinana ara-panajariana ampiarahana na fazahoan-dalana anao fanavahana de ndresantsika teo. Iny zany ny amena any amin'ny aménagement du territoire satria misy le ataontsika hoe prescription d'urbanisme ho an'ny tany andrenivohitra. Amin'ny tany andrenivohitra tsy maintsy ilaina zay ahafahana satria indraindray a misy le tany tsy azo avahana raha ohatra ka kely loatra. Ny aménagement moa zany mahafantatra hoe amin'ity toerana itya zao ihany ny abe ny tany azo avahana, fa amin'ity faritra itya indraindray ngezangeza ny azo avahana. Azo anorenana moa zany tianao tenena amin'ny azo avahana? Avahana aloha zay vao fanorenana, le morcellement zany lazaintsika eo satria mividy ampahany zany ianao de aleko ohatra 500 mètre carré zany 500 mètre tora droa ny abeny tany manontolo, de ianao zany ny vidy 200 mètre tora droa. De nefa ozy ny aménagement hoe tsy azo avahana ile 200 metatra toradro satria kely loatra ohatra izay. Zay zany le tsy maintsy angatahana alalana ary amin'ny sraty. De ny ankoatran'izay a tsy maintsy ampiarahana le bokitany na kadasitra. Inona ny antony? Satria ny aty aminay ary zay koa tsara araraotana ny fanazavana rehefa mahazo tsika any amintsika le duplicata di titre le misoratra eo, misy any manontany hoe fa maninona mbola voasambanena azo ka tokony original aty aminay, ka le anomena ny mpanjifa reny de fa kopia an'le aty aminay fa ny original zany de iny le lazaina hoe livre foncé aty amin'ny boky firaketana zay ngeza be, ka le omena ny mpanjifa ireny a dia efa kopia an'le aty aminay zay mahatonga izy duplicata di titre. Mitovy amin'izay koa zany le kadastra
copie an'le aty amin'ny matrice. Le extrait cadastral sy le extrait cadastral. Ny kata titre io ve rehefa misy hoe moins de 3 mois koa fampiasana sa mandefony. Reny tsisy fetrany satria rehefa varainao le izy dia primonao any tsisy fetrany izy reny. Dia manaraka izay misy taratasy fiantohana satria amarinina izany fa hoe ireto atota taratasy nentiko reto dia marina ary mitombona. Dia misy taratasy fiantohana izay entina indray ary amin'ny commune ho an'ilay mpangataka dia entina ary amin'ny commune amarinina ny soni. Dia ireny rehetrareny izany dia atao ao anaty taratasy iray atao anatina chemise de dossier. Dia ny farany dia ny fangatahana. Ny mpikajy ny fananantany dia tsy afaka manoratra raha tsy angatahana. Zay izany ny feran'ny lalàna, tsy afaka manoratra raha tsy angatahana. Midika izany fa tsy maintsy misy fangatahana miaraka amin'izay rehetra voalazantsika tary ambony milaza fa izaho izay ao anatin'le acte de vente lazaintsika teo dia mangataka ny hamindrana ny tany, mazava ho azy ny mombamomba ny tany a, ny refiny a, ny hamindrana azy araka ny taratasy fampivarotana tamin'ity amin'ny anarako. Raha ohatra ka misy fanavana le izy dia ao amin'le fanavana zany omena anarana io tany io. Raha ohatra ka titre ny lazaintsika eto dia omena anarana le izy dia tsy maintsy soratana ao amin'ny fangatahana le anarana vaovao omena an'le anjaranao ho avahana. Inona mety mahasamihafa an'ilay taratasy fampivarotana sy ilay fangatahana nazavainao farany teo? Le taratasy fampivarotana misy ny pitsopitso ny fifampivarotana. Izaho a ranona tompon'le tany izao dia mivarotra aty amin'ny ranona izay mpividy. Dia ao ny mombamomba ny tany rehetrarehetra sy ny zavatra rehetra momba ny fifampivarotana. Acte fotsiny izany iny. Fa rehefa hitondra an'le acte indray ianao makany amin'ny sampandraran'ny fananantany ho izy ianao amin'ny mpikajin'ny fananantany, izaho dia mangataka anoratana an'ity fampivarotana ity aty aminareo. Zay zany le mahasamihafa azy. Fangatahana zany iny ny anoratana. Ilay teo a fifanarahana entre ny mpividy sy mpivarotra. Fa rehefa vita ireny a dia ho entinao amin'izay le izy makany amin'ny sampandraran'ny fananantany ozanao hoe soraty ary ity fifampivarotana fanaovanay ity. Dia izay vao afaka manoratra amin'izay miaraka amin'le taratasy rehetrarehetra pitsopitso ny lazaintsika teo. Mino fa mety misy anampiana ho an'izay fanazavana izay fandraisana andraikitry nareo ny indrindra moa ianareo geometre externe. Eny, rehefa tonga moa izany rehefa efa vita izany limitation a mety ho soratana amin'le mety mangataka le olona hoe ataovy bornage aminahy ohatra ty tany ity dia amin'iny fotoana iny a mandray anjara koa ny topo. Ny topo zany rehefa resaka saritany rehetrarehetra rehefa resaka teknika amin'ny resaka fananantany io dia anjaran'ny topo daholo zay. Andraikitra an'izay anaraka fetifetiny faingo mipeyenika te sika namana teknisianna. Taratasy ilaina manahoana kosa ny dingana rany eny anivon'ny birao ny fandrefesan-tany ho anareo mpikajy mahay nyty zavatra ity. Rehefa feno moa zay taratasy izay a dia hoentina ry amin'ny birao ny fananantany. Rehefa tafapetraka ireo a dia misy olona mandray a manao fitsiriana aloha
complet ve le taratasa bula misi tiampi zen dingana voloni fijerena zany hoe ampy ve le taratasa ilaina dingana voloni zay raha ohatra mo tiampy le agent eo amin'ny mpandray an'le izy de efa eo ihany zany de miteny izy hoe retretiny mbola mpina de rehefa hitany fa ara-dalàna le taratasa rehetra de raisina le izy azo raisina zany le fangatahana rehefa azo raisina le izy de mazava ho azy ny toy n'izay de misy référence omena an'le olona de omena an'le référence izy prévisa moa ilazanay azy de omena référence izy chronologika io arakaraka ny fotoana iny no afahan'le olona manao manaraka an'le dossier ny rehefa aveo mela io indray izy a de mandeha amin'ny mpiara-miasa ao anatiny izy indray a misy inspecteur de domaine manao étudin'le dossier manao an'le visa eo indray mijery sao de mbola misy pitsopitso n'izay tsy hita tari amin'ny fandraisana no hojerena raha ohatra koa tsy misy moa zany le izy de manao décompte izy a mamoaka hoe zao ary ny vola tokony ho alohan'le olona iny amin'izay lazana le olona rehefa aveo le mpa nametraka ny dossier hoe zao ary ny vola tokony ho alohanao ka manatona ary amin'ny kaisy ary ianao mandohan'le izy fa raha ohatra kosa mbola misy zavatra fanamariana ao anatiny ka tadiavina any amin'ny tompon'ny fangatahana dia miverina amin'ny tompon'ny fangatahana indray lazana ny tompon'ny fangatahana hoe le dossier napetraka ao a de mbola misy tsy ampy zao ka ireto no mbola ampina zay zany le tapi faharoa rehefa mandohan'le vola amin'izay le olona de zay vao tena miditra amin'ny fikirikirana ny dossier le fanoratana amin'izay tsika rehefa aveo misy pitsopitsony maromaro ma zany le izy nony amin'ny maha conservation le izy nresaka atsika teo le livre foncier de misy zavatra ny pitsopitsony zany de any no misoratra alohan'izay nefany ny acte rehetrarehetra miditra ao amin'ny conservation de tsy maintsy atao hoe dépôt tanisaina daholo zany misy ny enregistrement ao anatiny tanisaina daholy ireny antota taratasy rehetrareny hoe soratana ao hoe acte de vente tamin'ny date zao de mikasika ny tany zao soratana ao daholy izy ireny vita zay a de mandeha ny fanomanana ankoatran'izay soratana any amin'le boky aty aminay sy le extrait lazainao teo sy le duplicata raha ohatra ka titre le izy ohatran'izay zany ny toyny rehefa voasoratra zay izy rehetrarehetra zay miaraka amin'ny pitsopitso ny ataon'le mpiara-miasa zay vao alefa sonia any amin'ny mpikajy ny fananantany izy no mijery tena mety ty de soniavy raha ohatra ka sanatria mbola misy hoe fanamariana indray hitany ao anatin'le izy de mitendray izy hoe tio ary misy angatana amin'ny olona na misy pitsopitso mbola tsy feno de any zany mameno azy rehefa aveo vita zay a de tapitra raha ohatra moa fanavahana le izy ampahantany no vidin'le olona de makany amin'ny topo indray le ampahan'le dossier izy taona hoe dossier topo makany amin'ny topo any ny toyny rehefa aveo any amin'ny topo indray no midina enantoerana mijery an'le izy izy moa no manazava an'le pitsopitsony any amin'ny topo rehefa aveo miverina ty aminay igny a zay vao mitoy indray ny aty aminay soratana le zavatra nalefan'ny topo amin'le plan soratana amin'le saritany rehetrarehetra de igny soratana ty indray a amin'le boky firaketana ty aminay efa voasoratra zay vao tapitra amin'izay ny procédure mariana nefany fa ny sampandrarany fananantany amin'izao de efa manomboka miditra amin'ny dématérialisation amin'ny informatisation de anatin'izay a ny amin'izao a raha ohatra ka ho an-tany efa vita titre de manao saisie zay mampiditra an'la information any amin'ny base de données foncière de ampidirina izay a de agnisan'ny andraikitra ataon'le ankizy miasa ao amin'le traitement resahako teo anisan'izay ka amin'izao zany zay mahatonga ny ary avaradrano efa misy ny certificat d'immatriculation de situation juridique izay mivoaka tsy ela androany anao mampiditra azy de rapitso zany izy efa mivoaka satria ho an'izay efa tafiditra de mivoaka arak'izay tsetsatsetsa tsy aritra kely izy ity
lei fande fasa na lei dosia ni amni piazan fana na tan fe iule mi la fula kelwe sau ei inante na ulla na matete chiar ma prefer na lei dosia. Ah, ti votir vula ma prefer nu. Ar cantine nu cteva le vita le visa rauta ca fa ita fa meti le dosie de mamuca izaia de itin vula tocnu aluan le ul. Atunci când faci de aracară cine valoare în litan, ni vidini, răutra fi fam povarută în lazaitică. Misi fum baiketzi nani zi, manucan vei. Misi ni droa, fai na om sa pandaran fana nantania dia roi sanzatun, roi sanzatun ni valoare în litan, declare ni centra fiscal. Atunci e anzan ni referans, sati, dar de măcule ul lam tenue. Ni fam varutana natone dia rai tapsi sariar. Rifa enregistrena ni fam le acta ni amni sapandara ni ni centra fiscal de uzizwe ti rai tapsi su fa dim tapsi. Ni valera ni utanyo de izay dip tapsi sazay no anovanay ni fikajina rifa veo amle ro isanjato. Ni kotra izay moa zany misy droit fixe amin'ny fangaroana. Fa izay zany raha ohatra ka fifampivarotana ny lazaintsika, izay ny baziny anaovana kajy an'ilay izy. Matetika inona ny tena mampiverina ny antontantaratasin'ny olona rehefa tonga ao anareo mpikajy ny fananantany? Maro ny mety mampiverina azy. Tsy voatery zany zavatra iray fa arakaraka, arakaraka ny tena matetika mampiverina zavatra misy. Raha varotra zao ny lazaintsika raha varotra ny lazaintsika indraindray aza mety misy amin'ny fifampivarotana, mety misy amin'ny fampivarotana tafiditra ty anatin'le dossier tsy ao ohatra ny fotokopian'ny carte d'identité ny mpivarotra ary matetika zay amin'le acta le sous cinq privé ny lazaintsika teo satria indraindray a misy le acta sous cinq privé efa tamin'ny taonjato taoko hoe tamin'ny taonjato tamin'ny année 70 tamin'ny année 60 zao le olona vao mitondra an'le izy a aty misy aza mbola tranay mbola tena voatsela voatsela tamin'ny 2000 aza fa le mpivarotra tsy hitany intsony ono tsy hitany intsony le mpivarotra nefany raha ny acta sous cinq privé ohatran'izay dia tadiavinay a ny fotokopiany carte d'identité ny mpividy sy mpivarotra. Lay fanaovanareo sy ny fampiasana ny resaka arakajy mirindra izay ve mety anafoana ny hoe fifampivarotana indroa izay hita tao anatin'ny tranga tamin'ny taondasa ihany koa izay? Mama. Afaka mamahan'izay ilay izy satria le varotra indroa manko be dia be ny mety ahitana azy. Le varotra indroa tsy nyraindray mivarotra izy androany le olona tsy nandeha tany amin'ny domaine nanao fanoratana. Efa taona fira ty orina tsy mandeha mihitsy le olona manao fanoratana. Hitan'le tompony izay manana ataoko hoe toetsaina hafahafa rehefa mangataka juridika ty amin'ny domaine izy hitany kay mbola misoratra amin'ny anarany ihany ary arian-toerana tsisy fikajiana le izy, tsisy fikarakarana dia ozy izy hoe mety tsy hita angamba n'le olona ny varotana dia amidy ny fanondrona. Amidy ny fanondrona le izy nefany ny aty amin'ny domaine tsy mahafantatra fa efa nisy fifampivarotana natao teo aloha tonga aty amin'ny domaine le olona manao fanoratana rehefa ampy ny antontantaratasy rehetrarehetra dia soratana dia lasa le tafara indray no voasoratra aty aoriana. Fa raha ohatra ka nanao varotra indroa izy nefany efa voasoratra ny teo aloha tsy tafavoaka mihitsiny ny anoratana fanondroana satria efa misoratra man'olona le tany. Azafady sofa eo amin'le hoe fanavana zany hoe miroso amin'ny fanavana zany izy ireo inona avy ny antontantaratasy ilaina fanamanatanteraka an'ilay izy sa tsy dia mifanalavitra amin'ilay izy teo ihany? Efa dosie amin'ny domaine ny makany amin'ny tompo ny resaka fanavana fa ny efa dosie de bornage de morcel mamoka izy amin'izay fotoana izay dia manatotosan'iny bornage iny fotsiny nataony tompoa na zay ty amin'ny tompoa ty amin'ny fanjakana zany na azy zareo avy any amin'ny libra mety foana amin'izao fotoanazay. Matetika mantsy rehefa miakatra eto ianareo geometra expert miverimberina foana izay fanontaniako izay fa entina namafisana fotsiny hoe tsika vao manomboka ny taona vaovao a ampatsiahan'ny olona tsika hoe manahoana ny tena vola ampiasaina rehefa miroso amin'izay fanavahana tany izay.
Netimanana zany araka ny teny chef be Pascal teo a misy koa ny droit d'opposé tenenina teo hoe 2% koa ny valeurle avoaka ny enregistrement avy any aloha ty amin'ny caisse a de iny zany ny tena de rehefa avy eo koa zany misy le vola aloha amin'le géomètre manao azy iny géomètre iny a anjaran'le tompo ny safidy le géomètre mety aminy kokoa. Mankasitraka indrindra tompoko isaorany ianareo no fahiny tato anatin'izao fandarana ny zoko voalohany indrindra amin'ity taona 2024 ity a isaorana ihany koa ny teknisianina mikajy ny lafiny teknika ao ary ny BMTT izay miara-misalama ny fanatontosana ny fandarana fa raha rahoto ihany ny manentana antsika olom-pirenena izay mety mahafeno fepetra mba hisoratra anarana anatin'ny lisim-pifidianana raha nyfarana amin'ity androany faraiky amin'ny 30 ny volana janoary ity izay fanoratana mitety tokantrano izay mbola afaka makeny anivon'ny fokontany isika misoratra ny anarana ankoatra izany koa mirarosoa ny ekipany bare isika amin'ny lalao izay ohatrehany rehefa avy eo veloma toko.